Antiga, a velosa inteira vai da lata. Sai, manda a na susa de uma finata. Akory aby atsika tratran'ity alahady ity. Miarabanareo retraretra mpanaraka ny tafandarana takariva mafana. Alohan'ny retraretra, alohan'ny atsokony vahiny a, de itehanareo foana hoe misy le page Facebook ny takariva mafana, de midirao ianareo satria efa be da be mihitsy ny commentaire anareo a, ny kritika anareo a, na tsara na ratsy a, de mahazo mijery ao anareo a, de mahazo manoratra ao anareo a, de aotsika miresaka hoe inona nanamboaratsika azy. Afa kely le fandarana fa tsy voatery hoe miteny hoe tsara le fandarana ihany miteny fa zay miteny hoe ratsy koa de mahazo miteny an'izany ao amin'io page io, fa aza commenter amina toerana hafa fa alao anatiny amin'izay mifankahita daholo tsika mpakafy rehetra sy mpijery rehetra. Androany isy vahiny ho raisiko, voatsikaritsika angamba eto Madagasikara amin'izao, de mahita eo amin'ny paysage na eo amin'ny fivavahana sy ny finoana de ahitantsika hoe Jiosy. Lasa miverina be le resaka tato hoe Jiosy, iza ny Jiosy, Jiosy ve ny gasy, Jiosy ve ny avaria atsimo, Jiosy ve ny avaria avaratra, iza ny tsy Jiosy, fa iny zany resaka zany, fa lasa tena efa lasa betsaka ny olona miditra amin'io resaka io. Ka ny olona tsoko androany a de ny président ny communauté juive de Madagasikara ho atsoko Ashrey. Salam. Miarabo mipetrapetra? Miarabo. Aha. Inona ny vaovao? Inona ny maresaka? Misy ny vaovao. Mbola mamerina ny arabo hoan'ny mpijery rehetra moa zany a. Ary ampifaliana no andraisana anjara eto amin'ity fandarana ity. Sambany voalohany. Hitondra voandalana mikasika an'izay manodidina an'izay hoe Jiosy Malagasy, Jiosy communauté juive de Madagasikara, ny zanak'Israely, ary kitika kely ihany koa tsika ny mikasika ny finoana zany hoe zanak'Israely zany na ny Jiosy zany. Anisan'ny nafitaritra anao a de nahino an'izay hoe communauté juive de Madagasikara, efa misy ka izy io? Ie, efa misy ary efa mitsangana raha ny eto amin'ny firenena zany ara-dalàna ara-panjakana, saingy eo an-dalà mpandaminana ny fahazahoana ny reconnaissance internationale zany. De araka ny teneniko teo a, lasa resabe amin'izao fotoana satria folo taona lasa tsy nisy Jiosy teto. De afaka folo taona de lasa feno Jiosy satria hita am'le paysage mihitsy le izy hoe na eo amin'ny finoana sasany moa zany ny kristianisma moa de tena miteny mihitsy hoe aito lasa be da be le secta hoe secta ndray ve ty resaka ity na izazo mantany zao ary very tanteraka hoe inona ava iza marina reo Jiosy reo, inona natonga n'izy hoe tsy nisy a de nipotra tapaka sa hoe zay ve miverina amin'ny tany ny Jiosy hoe eto ve, satria mandehibe ny resaka hoe Madagasikara ao ny tena Jiosy eto ny misy ny eto ny tokony ho Jerosalema, inona ny mety fanazavana an'izay zavatra zay? Tsara be zay fanontaninao zay mihitsy. Amin'ny akapobeny tsy de marina loatra lay teny hoe mipotra tapoka le hoe Jiosy ny Malagasy. Fa tsy nisy an'izay hatramin'izay. Ny tena marina de efa nisy an'izay hatramin'izay fa anankiray zany tsy fantatra le izy, betsaka ny tsy nahafantatra an'izay tantara zay ary tsorona ihany ko fa nisy ny fanafenana, ninina nafenina ny vrai identité an'ny Malagasy hoe iza marina reo Malagasy reo a, avy aiza ny tena ny avian'ireo a, noho ny fanjanahana zay, tsy piako zany zay, noho ny fanjanahana no mahatonga an'izay satria manana lanjany lehibe zany hoe manana anarana hoe Jiosy zany na zanak'Israely zany. Tsy hoe akory hoe tsara indrindra sy miendrika indrindra mihoatra nyvahoaka rehetra eto amin'ny firenena eto ambonin'ny tany fa kosa manana ny lanjany zay zany le izy. Ka ny Malagasy zany raha tonga de fitinina aloha ny resaka de tsy hoe vozao vo hoe lasa mivadika Jiosy tapotapoka
fa teny efa manana tantara mazava zay idirantsika rehefa avy eo a ny mikasika an'izay hoe mahataranaka hebreo na zanak'israely ny malagasy na jiosy ny malagasy zay. Ato moa nitondra somary karazana porofo manambara ny malagasy taranaka hebreo atsika, ary tsy iza irery no nanao ny fikaroana an'ity fa tambatra avy amin'ny fikaroana manam-pahaizana samihafa izy ty sipikaroka zany. Ka raha eo amin'izay resaka hoe porofo amin'ny lafiny genetika izay zao a, genetika zany, de misy ny antsoina hoe haplogroupe zany eo amin'ny ADN, dia ny haplogroupe ny anome ohatra tsika hoe Albert Einstein zay manam-pahaizana anankiray fantatra eo amin'ny formule e hoe e égal mc carré, dia manana ny haplogroupe E1 BN BNB. Ary eto Madagasikara tamin'ny taona 80 sy tamin'ny taona 80 zany de nisy ny fanadiadiana zay natao ary ny fitiliana mihitsy zay natao tamin'ny ampahana malagasy vitsivitsy tamin'ny foko vitsivitsy teto Madagasikara, anisan'izany ny Merina, ny Antandroya, ny Antanosy, ny Antesaka. De saika ny ankamaroany zao reo zany de nahitana ampahany tamin'izay le haplogroupe ny Albert Einstein zay eo amin'le hoe E1 BNA zay zany le misy pourcentage moa ato fa tsy hojerentsika fa tena misy zany le izy ara-tsiantifika, de misy le izy ara-pitenenana anome ohatra fotsiny zao tsika hoe ohatra ny eo am'le lafiny fitenenana zany hoe ny teny malagasy hoe maty zao, de teny hebreo koa maty, teny hoe mort maty, de maty koa ny teny hebreo. Zany hoe zareo any Israely any zany rehefa maty de tenena hoe maty, maty tena hoe maty, na arakaraky le grammaire mety hoe mot arakaraky le grammaire, fa ny fondrasina zany de mitovy tsara hoe maty. Ay, de tena Israely misy ohatran'izany tsy zao ohatrany hoe teny hoe malagasy hoe ratsy, de niteny hebreo koa rehefa miteny zavatra hoe teiteny hoe ratsy a, hoe nidikan'izay ratsy zay de raha fa tsy misy an'le te fotsiny fa io moa zany ny teny zany amin'ny firenena de mivoatra de ohatran'izay koa ny teny hebreo, miteny malagasy hoe kala, de tena teny hebreo mihitsy hoe kala ihany a, kala tena kala kely ny dikan'izay, de rehefa nambady de niteny hebreo a kala io ny ampiasainy hoe le kala zany, le kala no iny le vehivavy mampakara, de niteny malagasy rehefa nambady hoe raha kala kely fa taty aoriana moa zay le izy vao natao hoe raha zazavavy sy ny sisa sy ny sisa. Be dehibe ohatra ihany koa ny teny hoe fihavanana, teny malagasy hoe fihavanana, teny malagasy fihavanana de misy foto teny hoe de avy amin'ny teny hebreo koa hoe ahavo, de ny foto teny zay teny malagasy hoe havana zay nefany a zay le hoe ao anatin'izay le hoe hava an, de hita taratra am'izany zany a izay mataranaka hebreo antsika izay, ary anisan'ny tovizana eo am'izay mahamalagasy zay a sy hebreo zay zay resaka hoe fihavana zay, satria ny jiosy ihany koa de anisan'ny tena mpandala fihavanana ary tsy vahoaka tsy tokony hiady an-trano, tsy famono, tsy fankahazo zany. Hitantaratra eto amintsika ihany koa moa zany a, na de hoe eo ary ny disadisa ndraindray ny amin'ny lafi politika sy ny sisa dia tsy mbo ho tanteraka eto mihitsy, ary irariana tsy ho tanteraka eto ary tsy ho tanteraka eto mihitsy zany atao hoe sanatria hoe ady an-trano zany, satria efa latsapaka ho mahataranaka jiosy na hebreo antsika izay hoe fihavanana tsisy tokony zay. Mbola fantatra bebe kokoa tsika fa zao aloha tsika zareo de anaraka dokam-barotra de miverina eo rehefa avy eo. Eo